Ao anatin'ny tontolon'ny fanomanana ny fifidianana indray kosa raha mofo ny kandida Hery Rajaonarimampianina dia mitety ireo distrika samihafa eto amin'ny Nosy amin'izao fotoana izao. Taorian'ny Moramanga, Marovatana, Ambohidratrimo teto Ankazobe indray ary omaly no nitsidihan'ity kandida ny Hery Vaovao ho an'i Madagasikara ity. Fampahafantarana kandida hifaninana amin'ny filoham-pirenena i Hery Rajaonarimampianina ary fanakalozan-kevitra tamin'ny mponina tao Ankazobe no notanterahan'ny ekipany omaly tany an-toerana. Ny ray aman-dreny tao an-toerana izay nanome tsodrano an'ity kandida ity mba ho tody amin'ny tanjona kendrena. Nisaotra ihany koa ny kandida Hery Rajaonarimampianina tamin'ny politika napetrany amin'ny fitantanana ny minisiteran'ny vola sy ny tetibola. Nanamafy kosa ny maha zava-dehibe ny feom-bahoaka amin'ny fametrahana Repoblika marim-pototra ny kandida Hery Rajaonarimampianina tao anatin'ny kabary izay nataony tamin'ny mponina tao Ankazobe. Manatsotra tanana amin'ny retraretra ary hampihavana ny retraretra koa. Ilain'ny vahoaka Malagasy izany mba hanarenana ny firenena. Ka zay no mahatonga anay mbola te hilaza aminareo hoe zany fampihavanana izany, zany fifanatonana izany a, zany no hery vaovao a zay entintsika hampandrosoana an'ity firenena ity, marina sa tsy marina izany? Notsipihany ihany koa ny maha zava-dehibe ny firaisam-pirenena amin'ny fampandrosoana. Fa androany ny tiako holazaina aminao fotsiny dia izao, betsaka ny zavatra azo atao, indrindra indrindra mahita anareo tanora tahaka izao, Mahita anareo ankizy tahaka izao dia midika sady izany fa tsy maintsy jerena ny fanabeazana, tsy maintsy jerena ny famoronana asa, raha ny resaka ankazobe aho teo dia tsy maintsy jerena ny tontolo iainana ary ny anankiray izay natokavanay taty taorianan'ireo izay faritra nitsidihanay dia satria faritra isian'ny tantsaha maro ny eto Ankazobe. Ny kandida Hery Rajaonarimampianina izay nampanantena fa tsy maintsy mbola hiverina ao Ankazobe hitondra ary hampiseho ny vahoaka ao anatin'ity distrika ity ny vinam-piarahamonina heveriny hampandrosoana an'i Madagasikara.